Fanomiavantsika sirairay avy indray a manaraka an'izao fandarana miomana eo amin'andriamanitra ao izao. Ho avy Jesosy eny amin'ny raha onlanitra, aka ny fiangonany. Vonona ve tsika tsirairay avy? Amin'ity androany ity ny zavatra tiana hamporisihana antsika dia mba hanao tahaka an'i Paoly tsika hoe mba ho fantatro izy. Mba ho fantatro izy. Zay ny zava-dehibe tamin'i Paoly. Rehefa nanoratra tamin'ny fiangonana tao a, rehefa nanoratra ho an'ny Filipianina izy. Dia zay ny zavatra nyteneniny hoe mba ho fantatro izy. Manao hoana ny hetahetantsika? Misy faniriana mba alalan'i Jesosy ve? Filipianina toko fahatelo andininy fahavalo. Eny tokoa avokoa ny zavatra rehetra noho ny fioaran'ny atsaran'ny fahalalana an'i Kristy Jesosy tompoko, izay ny aretako ny fatiantoka ny zavatra rehetra ka ataoko taimboraka ireny mba hazoko an'i Kristy, ary mba ho hita ho aminy aho tsy manana fahamarinako izay avy amin'ny lalàna fa izay avy amin'ny finoana an'i Kristy, dia ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny finoana. Eny, mba ho fantatro izy sy ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty ary ny fiombonana amin'ny fijaliany ka ampitoviana amin'ny endriky ny fahafatesany raha mba misy atrarako ny fitsanganana amin'ny maty. Amen. Atreo ihany a, dia manaitra be anara mankasika le teny, dia zaraiko amintsika hoe hoy Paoly hoe mba ho fantatro izy. Eny, mba ho fantatro izy. Raha mamaky an'ity Filipianina ity ianao toko fahatelo io, ary ambonimbony a dia milaza ny maha izy azy ara-nofo Paoly. Raha vakitsika zao ny toko fahatelo io a andininy fahatelo, dia hozy izy hoe raha misy olona hafa manao hitoky amin'ny nofo, maika fa izao. Tantarainy amin'izay momba azy a ny fahatsarany ara-nofo sy ny zavatra vitany. Hoy izy amin'ny andininy fahadimy, fa voafora tamin'ny andro fahavalo aho raha izay avy amin'ny fototry Israely, dia avy amin'ny fireneny Benjamina, Hebreo sady avy amin'ny Hebreo aho, araka ny lalàna dia fariseo, araka ny zotompo dia nanentsika ny fiangonana, araka ny fahamarinana avy amin'ny lalàna dia tsy nanantsiny. Zay mampoly ampoly a, dia ireo rehetrarehetra ireo nefa dia ozy Paoly hoe izay azoko tombony dia nataoko fatiantoka noho ny izy noho ny amin'i Kristy. Ny fahalalanan'i Kristy a dia mahatonga anao a hanetry tena, mahatonga anao a tsy hakalaza haka ny laza ho anao, haka ny dera ho anao, haka ny fahatsarana sy ny voninahitra ho anao, tahaka ny nataon'ny Lucifera. Fa mahatonga anao rehefa naneho ny voninahin'i Jesosy tamin'i Petera, nalaina ny nandeha nanjony nandritry ny alina nanarato tsy nisy trondro azo na ray ary, tompo misy ny nanakana an'izay. Fa rehefa tonga ny maraina dia niteo Jesosy, hoy Jesosy arotsay ny akavanana ny arato, dia hoy Petero efa hatramin'ny alina ny nanaovanay fanjonoana nandrotsahanay arato a tsy nisy teo na ray ary, fa noho ny teninao dia ataoko ihany. Nalatsaka ny arato a feno ny trondro. Rehefa feno iny trondro iny a, inona ahoana ozy Petera? Mialamiko fa olomeloka nanetry teny Paoly, nanetry teny Petera, nahita ny fahalehibiazan'i Jesosy. Jesosy Kristy a nomena voninahitra. Inona ny zavatra azonao ozy izy ka tsy nyraisinao? Ary raha nyraisinao, ahoana no ohatrany hoe tsy nandray ianao? Dia n'Andriamanitra any i Paoly koa dia nilazan'izay. Inona ny zavatra nyraisinao? Inona ny zavatra nananao ka tsy nyraisinao? Ary raha nyraisinao, nahoana no ohatrany tsy nandray ianao? Tia nytenena dia zao hoe io mombamomba fiainanao inge, io zavatra ao aminao inge, zao toerana misy anao zao nge tsy noho ianao fa noho ny fahasoavan'ny tompo e, ary ny mila deraina, mila mena voninahitra dia Jesosy. Tsy resaka fahaizana teny Grika na fahaizana teny Hebreo, ny fahalalana teny fototra, ny fahaizana tantara, ny fahaizana ny lalàna rehetra no mitondra fiainana sy azona fiainana. Fa be da be ny mahay teny Grika, be da be ny mahay teny Hebreo, be da be ny mahalala ny tantarany Jiosy, tantarany Hebreo, tantarany fiangonana, fa izao tsisy fiainana ao aminy fa misy firehareana. Satria ny fahalalana dia mampiheboebo, ny fahafantarana dia mampiheboebo, ary mahatonga tsy hiankina amin'i Jesosy fa hiankina amin'ny fahaizana sy ny traikefa.
Paoly dia nanana fahafahana mihitsy nanao an'izany. Fahafantaro ny tantaran'i Paoly amin'ny asan'ny apôstôly, nanenjika ny fiangonana eny amin'ny lalan'i Damasikosy, nisy mazava tsy ailazaina, nazava nony nazava efa tao amin'ny Paoly. Le tao amin'ny Paoly ary moa maizina izany rehefa tena teneniny. Ny olona rehefa mieritreritra manana mazava nefa tsy manana an'i Jesosy a, fahamaizinany. Satria hoy Jesosy hoe izao ny fahazavan'izao tontolo izao, izay manaraka tsy handeha maizina fa anana ny fahazavana iny. Jesosy ihany ny fahazavana, tena izy. Ny darabiko Paoly, maizina, jamba, ny lalany Ananiasy mihitsy nanatona azy namitra tanana, niala ny kirana tamin'ny masiny. Teo le fanovana. Inona dikan'iny darabika iny? Narotana daholy izay rehetrarehetra vokatry ny nofo teo aminy. Inona le izy teo? Hebreo, taranaka ny Benjamina, fototr' Israely, ny forana tamin'ny andro fahavalo, fariseo, nanana zotopo, marina tamin'ny lalàna, tsy nanatsiny. Zavatra tena hoe tiafan'ny olona sy mahafaly ny olona mihitsy zany, fa rehefa tonga teo amin'i Jesosy, narotan'i Jesosy zany. Tsy hoe ratsy ny teny Hebreo, tsy hoe ratsy ny teny Grika, ny fahaizana an'izany tiako tenenina, tsy hoe ratsy ny fahaizana tantara sy ny lalàna, tsy ratsy zany. Misy zavatra azo ary mila fantatra. Fa raha tsisy an'i Jesosy zany rehetrarehetra zany, Paoly mihitsy dia niteny hoe taimboraka fa tiantoka, satria tsy hahalalàna an'i Jesosy fa vao mainka mampiheboebo. Ry Paoly ange tena hoe nahay fa tsy izany nilain'i Jesosy nakana azy fa narodan'i Jesosy mihitsy izy aloha hoe. Izay nahatonga an'le hoe maizina tena hoe natao ohatran'ny maty mihitsy zany dia nitsangana amin'ny fiainam-baovao. Izay a vao nakarin'i Jesosy tany an-danitra dia tany nampianariny zavatra rehetra. Fantatrao Nikôdemosy, Jaona toko fahatelo, mpahay lalàna, mpampianatra ny Israely, fa mity tamin'ny lanitra, raha maty tamin'iny fotoana iny izy, dia tany amin'ny fahaverezana, satria tsy nanana fiainana tao anatiny, satria tsy nateraka avy any ambony. Ny fahaterahana avy any ambony dia vokatry ny fanamasina sy ny fanokafan'i Jesosy ny maso, fa tsy noho ny fahaizana boky, fahaizana tantara, fahaizana teny fototra, izay irehareanin'ny sasany sy ieboeboniny sasany, fa tsy idirana fanjaka ny lanitra zany. Firy ny olona ao anatin'izany fahaizana sy fahalalana ara baiboly zany, fa mijangajanga, manompo sampy, mandainga, mamitaka, mieboebo, mirehare, tsy ahazoana fiainana satria fahalalana saina. Mianatra ny mianatra baiboly, mianatra baiboly tsy hoe ahay baiboly sy ahafehy ny tantara e, fa mianatra baiboly ahafantatra an'i Jesosy. Izay ny zava-dehibe. Mianatra baiboly ahalala an'i Jesosy Kristy, satria Jesosy nivon'ity baiboly ity manomboka amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy. Jesosy Kristy, izy ilay Andriamanitra tokana, ilay Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra izy hatr'izay hatr'izay ary mandrakizay, ary izy rery no Andriamanitra. Hoy Paoly, mba ho fantatro izy. Fa nirinao ve izany amin'izao taona vaovao izao sy amin'ny toy an'ny fiainanao? Mba ho fantatro izy, hahalala an'i Jesosy. Amin'izao fotoana ny olona mivavaka vitsy mahalala an'i Jesosy. Pastera no ihany, pointure kiraro ny pastera, tayana pataloha, tayana lobaka, ny sakafo préféré amin'ny pastera, ny tranon'ny pastera, numéro amin'ny pastera sy ny mombamomba azy rehetra, ny aniversera amin'ny pastera, fetin'ny pastera, fetin'olombelona sy ny mombamomba ny olona. Fa raha antaninao momba an'i Jesosy, izay momba an'i Jesosy sy ny fiainana azo ny avy amin'i Jesosy a, mialatsiny hafa vitsy ny sala amin'izany. Satria nahoana? Be da be ireo mercenaire, be da be ireo tsy manambara an'i Jesosy fa izy tena no ambarany. Izay raha eto amin'ity fitoriana eto aminao ity, zaraina aminao ity, dia Jesosy ny tiana iambara, Jesosy ny tiana hoita, Jesosy ny tiana hisandratra, Jesosy ny tiana hatonga ny olona anana fanafahana, anana famelan-keloka, anana fitsarana, anana fiadanana, anana fiainana mandrakizay, ary anana fahamasinana ho afaka amin'ny fanandevozan'ny ota, fanandevozan'ny nofo, ary tsy ho ambanin'ny lalàna fa ambanin'ny fahasoavana. Ho voavonjy amin'ny finoana fa tsy voavonjy amin'ny lalàna. Izay neny Paoly, voavonjy amin'ny lalàna ozy izy a, nahain'ny lalàna, fa ataoko fatiantoko ireny ozy izy, ataoko taimboraka ireny ozy izy, mba halalako an'i Jesosy Kristy, mba hitovy aminy a, mba hitovy endrika aminy a, amin'ny fijaliany a, ary arana anana endrika aminy. Izany ve ny fanirianao? Fa izay nge ny fanirian'Andriamanitra e. Romanina toko fahavalo andiny fahavalo amby roapolo sy ny fahasivy amby roapolo, ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Dia ny tanjony ozy izy dia mba ho lamato amin'ny rahalahy maro Jesosy ka hitovy endrika aminy isika. Izay nge ilay fivavahany. Fa ny fivavahana tsy mba hoe tsy hoe irehareana sy hoeboebona, ny fivavahana tsy hoe atonga anao miliardera sy ho mpanefoefo, ny fivavahana tsy hoe atonga anao
ho indraindraina fa ny fivavahana ny voalaza atao baiboly a dia atonga anao anetry tena, atonga anao hiafina. Jaona dia laza mihitsy hoe izy tsy maintsy mitombo, iza tsy maintsy miena. Fanjakana zao rehetrarehetra zao lazaiko anao fa ho ravaka tsy hoatsy. Tadidinao le sary vongana hitany Nebokadnezara, lay volamena ny lohany, tratrany sy ny sandriny varahana, dia ny miamidina volafotsy, dia ny ambany vy sy tany manga. Zay rehefa arakaraka ny dinany a ny memalemy memalemy. Fanjakana eto amin'izao tontolo izao rehetra zany. Efa tapidalaka le, efa mitady zay ahafahana mivoaka sy mampirindra fiainana fa mikorotana foana. Misy tsy fandriam-pahalemana, ny aretina tsy mety sitrana, ny fahalotoana sy ny faharatsiana, fahasimban'ny tontolo iainana, zany rehetrarehetra zany. Tsy voafehy fa mihe mandroso amin'ny faharatsiana satria zao ho rava ny fanjakana rehetra. Nilatsaka ho izy izy le vato zay tsy nikitihan'ny tanan'olona fa nilatsaka ho azy tamin'izao. Nandrodana an'le sary vongana, nandrodana an'le fanjakana rehetrarehetra zay efa teo a tamin'ny sary iny. Nrodana iny a dia le vato ny nakatoerana, neny lehibe ne lehibe ne lehibe fanjakan' Jesosy Kristy ho avy amin'ny fanjakana arivotaona, hitondra ny firenena, hitondra ao Jerosalema ary hitondra eto amin'izao tontolo izao. Amin'izay isy fanovana, fanovana ny fon'ny olona, fanovana ny zavaboary ho fanovana ny tontolo tany vaovao, fanjakana rivotaona. Tsy zavatra spirituel zany, tsy zavatra hoe raisina ara-panahy zany, fa tena ara-baky teny io. Isy ny fanjakana rivotaona eto tany izay hitantana an'i Jesosy ary izy no andrindra. Vakeo any amin'ny Isaia any, any a manambara ny fanjakana rivotaona. Faraiky ambe folo ohatra vakio a ny ato amin'ny apokalipsy a ao amin'ny toko faraparany ao fanjakana rivotaona. Tsy mbola manomboka zao zany, misy mantsy miteny hoe fa manomboka zao ny fanjakana rivotaona. Fanjakana rivotaona zany lazaiko anao fa voalazan'ny baiboly a tsisy fanaintainana, tsisy fahoriana, fiadanana, filaminana, firindranana zavaboary, fahatsarana zavaboary. Misy nefa miteny hoe fa fanjakana rivotaona, aizany fanjakana rivotaona? Raha eto Antananarivo fotsiny, raha eto Madagasikara fotsiny? Tsia, tsy zany noho izy. Tsy resaka ara-panahy fa tena izy zavatra marina, zavatra tena ara-baky teny, zavatra ho hita hoe ny fahatsaran'ny tontolo sy ny zavaboary rehetrarehetra, ny faharian'i Jesosy. Jesosy hitantana sy anjaka miaraka amin'ireo zay olona natoky, hitantana toerana. Zavatra marina zany. Fanamasina ny manabara an'izany amiko ary fanamasina hikasika ianao koa alalanao an'izany famarinana zany. Mbola ho avy ny fotoana ametrahan'ny tompo antsika hitorinany amin'izany hoe fotoana ho avy zany a ny andro farany a ny amin'ny fiverenan'i Jesosy a ny fizotrany zany rehetrarehetra zany a apetraka amin'ny tompo. Fa ho ataontsika tsy ho ela ny fizaranan' zany, ho fantatsika ny marina. Fa marina araha baiboly fa be dia be no rivotra santoka sy fampianarana diso zay milaza fa tsisy ny fitsangana, tsisy ny fiverenan'i Jesosy, fampiakarana ny fiangonana zay milaza fa tsisy an'izany milenioma zany. Fa efa zao ny milenioma, mila ahitsy zany, misy olona mila tapena ambava ary mila ambara la tena famarinana atao baiboly. Zay mihitsy lazainy Paoly tany amin'ny Titosy tany hoe mila mahalala ny tenin'Andriamanitra ianao, mila mijoro ianao. Fa be dia be ny olona miteniteny foana, tsy natsoan'Andriamanitra, tsy nahazo mandah, tsy nahazo mandah fa mandeha be ny resaka Facebook zao, mandeha be ny resaka YouTube zao, zay te hitory mitory daholo, zay te hizara mizara daholo. Fa tsy nanana hositra, tsy nanana fanambaran'ny fanahy, tsy nanana an'le hiraka sy hazo avy amin'Andriamanitra. Fa mba mahay mandahandaha teny kely, mba mahay manoratra, mahay mampiresaka, dia mitony manoratra nefa tsy avy amin'ny fanahy ary tsy avy amin'ny afo ny fanahy fa ao ambadibadika sy ao dia manoratsoratra fotsiny. Ny tompo hanamarina ny olona ary ny tompo hiasa. Fa izao fotoana izao hijoroana ary anambarana ny tena marina mba ho fantatro izy fiangonana mahalala an'i Jesosy Kristy. Mba takan'ny Paoly ve ianao? Fa indraindray ny toeram-pivavahanao ny ainao, ny fomba firindrany fotoam-pivavahana ny ainao, ny fombafomba atao am-piangonana ny ainao. Fa tena hoe fahalalana an'i Jesosy Kristy marina, matetika tsy dia mahalala an'izany ny olona, tsy tena mahafantatra an'izany. Nefa Jesosy nge ny tena ivony e, Jesosy ny tena ivony, Jesosy ny tena tianao fantatra. Izay mahatonga Paoly hoe mba ho fantatro izy, mba ho fantatro izy, mba ho fantatro izy ary mba tena hitovy aminy a, hitovy endrika aminy a, hitondra fahoriana tahaka nataony azo izy ary atratra ny fitsanganana, anana fiainana mandrakizay. Hetahetany Paoly zany ary mba ho hetahitantsika koa amin'izao 8:4 izao hoe e alala an'i Jesosy. Jesosy ilay teny tonga nofo, Jesosy ilay rano velona mahafa-po boiboika ao anaty ho an'izay rehetrarehetra mangetaheta. Jesosy ilay mofinaina, Jesosy ilay fananganana maty sy fiainana,
jesosy ilay fahazavan'izao tontolo izao, jesosy ilay nanangana ny lazarosy tamin'ny maty, jesosy ilay anadeha anamboatra fitoerana ary akatsika indray, jesosy ilay nampianatra ny mpianatra hoe didy vaovao nomeko anareo, hifankatiavanareo ary izay ny afantaran'ny olona fa mpianatra. Jesosy ilay tena voaloboka iraikitra aminy ianao dia anana fiainana mandrakizay. Jesosy Kristy ilay feno famirapiratana sy voninahitra, ilay izy atrizayatr'izay ary mandrakizay. Jesosy Kristy ilay Emmanuel, ilay andrinan'ny fiadanana, ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompotompo, ilay Andriamanitra mahery, ilay tompony izao rehetra izao. Jesosy Kristy ilay mpapakatra anao ary ho avy aka anao fiangonana Jesosy Kristy. Jesosy, ny fitiavana an'i Jesosy, ny fatahorana an'i Jesosy, ny fandehana anaraka ny sitrapon'i Jesosy, Jesosy no ambara. Tsy ianao no ambara, tsy ny fotikevitrao no ambara, tsy ny fomba fisainanao no ambara, tsy ny fijerinao no ambara, fa izay ambara an'i Jesosy, izay tian'i Jesosy. Ary mba hahatonga an'izay nefa dia mila fantatrao izy, mba ho fantatro izy, mba ho fantatro izy sy ny mombamomba azy rehetrarehetra. Ataoko taimboraka zay zavatra ny foronin'olona, ataoko taimboraka zay izay ny ampôly nataony taimboraka zay azoko tombony izy, dia ataoko fatiantoka noho ny amin'i Kristy. Eny, ataoko fatiantoka avokoa ny zavatra rehetra noho ny fioarany atsarany ny fahalalan'i Kristy, à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus Christ. Ny fahalalana Jésus Christy excellent, tena tsara. Vao manomboka ianao Genesis, Jesosy ny ambara ao. Mamaky ianao any amin'ny Exodos, Jesosy ny ambara ao. Reo amin'ny lalàna rehetrarehetra ao amin'ny Deuteronomy izy ireo, sarisary rehetrarehetra momba ny lalàna ireo, ao ambadika ireo, Jesosy ny ambaran'ireo. Fa mila ifaraisinao amin'ny hevi-panahary fahafantarana an'i Jesosy, fa tsy anaraka ara-bakiteny ny lalàna. Ny lalàna tsy mahavonjy fa finoana ny mahavonjy. Mamaky ny Salamo ianao, Jesosy ny ambara ao. Mamaky ny tononkiran'i Solomona ianao, Jesosy no ambara ao. Mamaky ny resaka amin'ny ohabolana ianao, Jesosy no ambara ao. Mamaky an'ireo mamaky ny filazantsara moa anao, dia efa Jesosy raha teo nambara ao sy ny momba azy rehetrarehetra. Io ray manontolo io dia Jesosy, mba ho fantatro izy, satria rehefa fantatra ao izy afaka ny fahajambany ianao, ara-panahy, afaka amin'ny famitahan'ny olona ara-pivavahana ianao, afaka amin'ny mercenaire ianao ara-pivavahana zay angezanao sy hamatotra anao, afaka amin'ny tsy fahalalàna ianao, afaka amin'ny aiziny ianao, afaka amin'ny fangejan'ny nofo ianao, fangejan'ny ota ianao, afaka amin'ny lalàn'ny ota ianao fa lasa lalàn'ny fanalaina no mitoetra ao aminao, afaka amin'ny tsy fahafahana manao sitrapon'Andriamanitra ianao, fa rehefa mahalala an'i Jesosy ianao dia mety azy ianao, me babony ianao, me mangetaheta azy ianao, ary lasa mizara azy amin'izay rehetrarehetra ilehanao ianao, ary tsy andevo ny fahotana intsony ianao, manisaka mainka, manisaka mena rana. Mahalala an'i Jesosy ianao, manana fahefana, ametraka tanana marary, dia ho sitrany ireny. Amoaka demonia amin'ny anaran'i Jesosy, ampiasain'i Jesosy, mahery vaika ianao, hanehoana ny voninahitra sy ny heriny. Ahoana ny alalanao an'i Jesosy? Ty teny ity manambara azy. Dinihanareo ny soratra masiny, satria ataonareo fa ao nazoana feo fiainana. Ireny ny manambara, kanefa nareo tsy mety manatona. Ity Jesosy no ao. Vakio isan'andro san'andro. Tsy ny mofy ihany ny ivelomany olona, fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Tsy ny alahady ihany mamaky teny, tsy ihany asabotsy ihany, fa ianao ao anatin'ny iray andro a, intelo farafahakely no misakafo ho an'ny nofinao. Ny fanahy ambony izay rehetra izay. Mba hisakafo ity tenin'Andriamanitra ity foana ianao, ary sakafo tsara avy amin'ny fanahy masina. Fa be da be zao ny sakafo maloto izay efa afin'le ratsy amin'izao vanim-potoana faran'izao. Fa mirary a, maniry a, fa ny fanahy masina hitarika anao ary alalanao an'le sakafo tsara avy amin'ny tompo. Ny tenin'Andriamanitra no nandresen'i Jesosy ny fahavalo ilay satana rehefa nakafana azy tany an'efitra. Fa ny tenin'Andriamanitra ihany koa nefa ny nampiasain'ny devoly, hiasany ny fanahy masina, ary tena alala an'le teny tsara ianao. Vokiso amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainanao. Ivolavolain'ny tenin'Andriamanitra ianao, ho amasin'ny tenin'Andriamanitra ianao, ho ampahereza ny tenin'Andriamanitra ianao. Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo nonona tamintsika manome fiainana, i Jesosy no ambarany ito. Hitomba ny fahalalana azy tsara tokoa any ianao, hitomba ny fitiavana azy ianao, irehatra amin'ny fitiavana azy ianao, ary hanambara sy hizara azy ianao, ary andeha araka ny sitrapony, andeha araka ny sitrapony, ary ho fantatra hoe tsy atakaloko ninininy izany Jesosy izany. Zay fahotana kely, zay filany nofo, zay fitaka rehetra eto amin'izao tontolo izao, andeha hoanimbako ny mandrakizay ako miaraka amin'i Jesosy, andeha hanimbako ny fiarahako miaraka amin'i Jesosy. Tsara lavitra Jesosy ho anao rahalehilahy mijoroa, aza mety voagejan'izy devoly amin'ny fijangajangana sy ny fahalotoana. Ho anao rahalavavy mijoroa, fa tsara Jesosy,
ary tsisy antony zavatra rehetrarehetra na amin'ny fahatsaran'i Jesosy. Halleluja. Amen.